Bijouterie Pansou mividy volamena. Bijouterie Pansou manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Logité. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra ny atokantrano amin'izao alarobia faharoapolo ny volana May taona 2024 izao. Asaina ianao hanaraka ny Logité hatramin'ny farany ireto avy hatrany ary ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity izay hanasana anao hanaraka izany hatramin'ny farany. Ireo atotanisa mikasika ny coronavirus eto Madagasikara avy hatrany ary no anomboantsika ny vaovao. Tsy nisy maty ny coronavirus androany raha ny tatitra izay voaray avy Nivato, ny ampy 540 kosa ireo tranga vaovao ka ny 240 dia avy any Toamasina ary ny 3 dia avy eto Antananarivo. Ny ampy 12 anefa etsakilany izay sitrana ary 730 sy 900 ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao araka ity vaovao izay tateriny miaro sorojo ravaka sy anjara kotonorainy ity. 730 ny fakana singa sy fitiliana natao ka ny 340 sy 900 amin'ireo fitiliana no ny andreketan'ny Institut Pasteur de Madagascar. Ny zara roa zany nisy no natao teto Antananarivo ary nisy no natao ny laboratoire mobile tany Toamasina. 230 ny tranga vaovao hitan'ny Institut Pasteur de Madagascar ka ny 130 teto Antananarivo ary ny iray tranga hitan'ny laboratoire mobile tany Toamasina. Mariana fa 340 sy 900 ny fitiliana atao teto Antananarivo ary 20 tany amin'ny laboratoire mobile tany Toamasina. Mizara toy izao ireo tranga vaovao ireo zany izay nataony Institut Pasteur de Madagascar teto Antananarivo sy tany Toamasina ireo. 720 ny totalin'ireo tranga vaovao tany Toamasina zany ray nitiliana tany Toamasina mihitsy 720 nitiliana teto Antananarivo ary 720 ireo dia avy any Toamasina sy Ambatovy. 3 ny tranga vaovao nitiliana olona veto Antananarivo zany. 720 am'izany kosa ny fitiliana nosahan'ny Centre d'infectiologie Charles Mérieux izay nahita tranga vaovao miisa 13 samy avy any Toamasina avokoa. Zany hoe raha tambatra ny taremarika voaray nanomboka omaly tamin'ny 7 maraina hatramin'ny 9 570 ny tranga vaovao teto Madagasikara ary io no isa ambony indrindra. Ny 270 amin'izay avy any amin'ny faritra Atsinanana ary ny 3 avy eto Antananarivo. Lasa 130 amin'izany kosa ireo sitrana rehefa ny ampy 20, ny ray amin'ireo avy any Toliara, ny 5 avy any Toamasina, ny ray avy any Fianarantsoa ary ny 5 hafa avy any Befilatanana. Dia mahafaly antsika indray ny mitondra ny isan'ny olona sitrana ary ny hoe tsy fisian'ny forme grave sy tsy fisian'ny olona maty amin'ity androandroany ity. 730 sy 900 hatreto ireo mbola manaraka fitsaboana. 170 sy 300 kosa ny fitambaran'ny olona mitondra ny coronavirus eto Madagasikara hatramin'ny nahitana ny tranga voalohany tamin'ny 18 Mars. Fa tsy mbola nanamarina ny fisian'ny fahafatesana fahatelo sokajiana ho vokatry ny aretina Covid-19 ny avy any anivon'ny ivon-terapia Baikona eny Nivato androany manoloana ny fiparitahan'ny resaka izay manodidina ny iray mpianakaviana iray atao hoe Basile Rabarzon izay nodimandry tamin'ny fiandohany ity herinandro ity. Tsy mitsahatra miakatra ihany koa ankilan'izay ny isan'ireo mitondra ny tsy mikaretina ao andrenivohitry faritra Atsinanana. Ireo fanapahan-kevitra izay voatery noraisina manoloana ny firongatry ny coronavirus ao Toamasina ary no isan'ny hoentina aminao atao anatin'ity vaovao manaraka ity. Namafisy ny fianakaviany Rabarzon Basile fa nodimandry tao amin'ny hôpitaly ben'ny Toamasina ny alatsinainy lasa teo itoboklahy. Fièvre typhoïde no nitondrana azy anaraka fitsaboana tao amin'ity hôpitaly ity ary tsy nisy hatramin'izao ny filazana fa voan'ny coronavirus izy saingy izao nodimandry izao.
nentina nodany amin'ny toeram-ponena ny fahavelona tao mangarivotra Toamasina Andrazana mialohan'ny fikasana andevenana azy any Faratsio Tanindrazana. Nahazo alalana ivoaka ny Toamasina ireo fianakaviana vitsivitsy anatotosa ny fandevenana hoy ny fanazavandreo akaiky azy hatrany ary tany an-toerana dia mbola no hamafisina fa tsy Covid-19 no nitarika izay fahafatesana izay. Omaly alina tokony tamin'ny 10 ora no voasakana teto Antananarivo ny fiara nitondra ireo mpandevina raha nolazaina fa tsy afaka hiazo any Faratsio indray. Notazoma avy hatrany eny amin'ny hôpitaly Manarapenitra eny Andotapenaka ireo fianakaviana tao anatin'ny fiara izay nisy ilay razana. Itopy Clara Barzona Basile kosa dia nalevina eny Anjanahary no ny tsy nahafanana nanatitra azy tany Faratsio Tanindrazana intsony. Tsy mbola nahazo fanampanazavana mikasika ny antony tena nanakana nandiany tsy hanao ny fandevenana ireo fianakaviana hatreto raha toa ka tsy coronavirus no nahafaty ilay iray mpianakaviana ho hatrany izy ireo. Tsy mbola misy mahafantatra ihany koa ny toy ny fandraisana an-tanana ireo mpandevina Araimaso na efa niroso tamin'ny fanaovana fitiliana na tsia. Tsy mifanalavitra amin'ity fahoriana avy any Toamasina ity ihany koa ankoatra izay ny ao Fianaratsoa dia ny nahafatesan'ny iray tamin'ny avan'ilay ka exporté avy any Norvège tranga voalohany tany Antoerana. Niditra hôpitaly tao Andrainjato io maraina io ivitoeram-pitsaboana ao Mahatsiatra ambony natokana andraisana an-tanana ireo marary ny Covid-19 ary nodimandry. Tsy mbola mbaly ny fitiliana PCR natao azy raha ny fantatra. Mbola fahafatesana roa kosa no nambara ny vaovao ofisialy avy eny anivon'ny fitoeram-pibaikoana CCON Vato fa mifandray amin'ny tsimon-karetina coronavirus izay samy tao Toamasina avokoa aloha. Miamafy hatramin'ny fampiaran'ireo fepetra ara-pahasalamana mifandray amin'ny mahafaritra mena ny Toamasina amin'ny valanaretina Covid-19. Ambenan'ny mpitandro ny filaminana ireo barrage sanitaire izay anakanan'ireo fiara mikasa ivoaka na hiditra ny tanàna. Naverin-dalana avokoa ireo tsy nanana taratasy fahazon-dalana misy antony manokana ho an'ireo nandray ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahadimy na mpandeha tongotra izany na ireo mampiasa fitaovam-pitaterana hafa. Miroso amin'ny fanasaziana ireo tsy manao artava sy ireo mivoaka andalambe amin'ny tsy antony ny polisy. Misy fanasaziana amin'izany moa dia ny fampandivana zany ny tanàna sy famafana zany ny elakelan-trano rehetra zany ampanaovanay andre olona tsy mitandrina izay lalànan'ny fiparitahany coronavirus izay. Ny après-midi indray zany zahay dia mbola manohy foana zany aoriany amin'ny 2 ora folakandro dia manasazy zany izay tikitika posiposy moto ary olona zany mbola minina mivoaka ny trano satria efa matotra zany zao ny fisavana zany sy ny fampitandremana andreo zany mba tsisy hivoaka ny trano satria miparitaka ny mikroba. Taorian'ny fitsidiana tampoka nataon'ny governoran'ny faritra Atsinanana teny amin'ny sakan'ny lalam-pirenena faharoa tao Antsarimasina no nahatrarana taratasy osoka ihany koa tamina fiara iray nitondra mpamily miisa 20. Raha ny fampitam-baovao avy any Toamasina dia ana orinasa lehibe mpanafatra fiara io fiara voasakana io ary nikasa mitahiraka aka fiara vao tonga ao Antseranantsambon'ny Toamasina ireo olona nentina. Olona miisa 5 ihany no voalazan'ny taratasy fahazon-dalana osoka nentin'izy ireo. Saingy taorian'ny fangatan'ny governoran'ny Toamasina fanazavana Antarby avy ety amin'ny CCO Foibe dia nahazo toromarika ampiditra ireo olona ireo tany an-toerana ihany ny tompon'andraikitra voalohany faritra Atsinanana. Omaly ihany koa dia niaona tamin'ny vahoakan'ny Moramanga distrika tafiditra ao anatin'ny faritra Laotra Mangoro faritra fahaefatra nantarana ny fiboana ny lehiben'ny gouvernement Tsay Christian. Ankoatra ny fanentanana sy ny fanomezan-toky ireo mponina ny an-toerana dia indroso tamin'ny famolavolana ny paikady adina amin'ny Covid-19 ao Moramanga sy ao amin'ny faritra Laotra Mangoro ray manontolo ny praiminisitra sy ireo minisitra vitsivitsy nanotrina azy. Nahazo anjara fanampiana mifanaraka amin'ny krizy ara-pahasalamana amin'izao fotoana ny Moramanga ary nararaoty ny praiminisitra Tsay Christian ihany koa ny fanentanana ny amin'ny tokony ametrahana ny komity loharano ao Laotra Mangoro ahafahan'izy ireo misitraka feno ny fanampiana rehetra avy amin'ny fanjakana Foibe.
fa naneho ny hevitra naneho mivantana ny faniriany azo ilay tambavy Covid Organix ny filohan'ny Haïti nandritra ny tafany arahany tamin'ny filoha malagasy tamin'ny alalan'ny vidéoconférence nilaza ny filoha izay nilaza izy fa manaraka akaiky ny fivoatra ny coronavirus aty Afrika ary isan'ny votoaty ny diniky ny rotonta ihany koa ny sy ny fiaramiasa eo amin'ny scientifique Haïti sy Madagascar andao arahana avetrany. Le Madagascar met en valeur la pharmacopée africaine en imposant la vertu de nos plantes médicinales. Mametraka ny toeran'ny Afrika ho manan-danja eo amin'ny tontolo siantifika i Madagasikara amin'ny alalan'ny fanindraindrana ny fitsaboana avy amin'ny zavamaniry. Isan'ny nisongadina io nandritra ny tafatafa tamin'ny alalan'ny vidéoconférence niarahan'ny filoha malagasy sy ny filohan'ny Haïti. J'ai vu votre entretien sur France 24 où vous expliquiez il y a à peine une semaine. Nanaitra ary nahaliana ny fanjakana ny Haïti ny resaka nataon'ny filoha Rajoelina tao amin'ny France 24 izay nanambara fa tamin'ireo 170 vao marina fa pozitif sitrana avokoa ny 5 ka ny ankamaroan'ireo nisotro ilay tambavy Covid Organix. Nos chercheurs ont poussé les recherches à travers les plantes médicinales. Nazavain'ny filoha Rajoelina nandritra izao resadresaka tamin'ny vidéoconférence izao fa efa ela ny mpikaroka malagasy no nitrandraka ny Artemisia izay isan'ny singa nentina nasitrana ireo mararany SRAS-CoV-1 tamin'ny taona 3 Firenena fahatelo maneran-tany mpanondrana huile essentielle ny Madagasikara hoy ny filoha malagasy ka nampiana zavamaniry hafa ilay Artemisia mba hahazoana ilay tambavy Covid Organix. Nous espérons compter sur la solidarité de Madagascar pour votre pays. En plus de mettre des lots de Covid organiques à notre disposition, je proposerai aussi que le comité scientifique que j'ai mis sur place puisse travailler avec les scientifiques malgaches. No amafisin'ny filoham-pireneny Haïti, Jovenel Moïse, fa manaraka akaiky ny fivoaran'ny coronavirus aty Afrika izy ireo. Mandalo fotoan-tsarotra i Haïti noho ny krizy ara-pahasalamana nateraky ny coronavirus. Ka naneho mivantana ny faniriany ahazo anjara amin'ilay tambavy CVO. Tsy nandany anampy any Haïti izay nosy toan'ny Madagasikara raha teo ny filoha malagasy. Mariana fa isan'ny voaresaka teo ampamaranana ity dinika ity ny sin'ny fiaramiasa eo amin'ireo siantifika ny Haïti sy Madagasikara. Vaovao hafa kosa indray tsy raviravitanana manoloana ny fikitiana ny fiandrianam-pirenena ny antenimieram-pirenena raha ny fanambarana nataon'izy ireo tamin'ity androany ity tsy mbola iroso amin'ny fametrahana volavolan-dalàna mifandray amin'ny famerenana ireo nosy malagasy mandina ny ranomasimbe indiana ny eny Tsimbazaza fa mbola isafidy ny lalan'ny fifampiresana raha araky ny vaovao voaray ao anatin'izay no itakin'izy ireo tsy misy fepetra ny famerenana ireo fitatanana ny nosy mandina ho an'i Madagasikara fanazavana. Nohitra tanteraka ny vinavina ny fitondram-panjakana frantsay ametraka ny tahirin-javaboary-pirenena ao amin'ny nosy glorieuse ireo solombam-bahoaka malagasy mpanohana ny fitondrana. Namafisy ny filohan'ny antenimieram-pirenena androany fa tsy raviravitanan'izy ireo anam-porofona izay firaisankina amin'ny filoha sy ny gouvernementa izay. Mialohan'ny ahatongavan'ny dingana amin'ny fametrahana volavolan-dalàna mikasika ireo nosy malagasy manodidina dia mbola nomarindreo solombam-bahoaka fa tsy nanaja ny lalan'ny fifampidinihana ny Frantsa izay manosika ity andrim-panjakana ity aneo ny heriny ihany koa. Ka heveriko fa tsy misy ansakana zany hoe institution de la représentation izay misy olo-tena ny vahoaka malagasy tsy hametraka ihany koa anao ny fanapahan-keviny ihany koa mahakasika anireo nosy ireo. Tiana ny mampahatsiaro sy misarika ny frantsay ary efa mbola niantsona teo anie fa mbola ao anatin'ny sehatra ny fanarana anefa manao fanapahan-kevitra irery izy ary nihevitra fa azy ireo nosy ireo ka tsy misy mahasakana mihitsy ny antenimieram-pirenena malagasy hanao résolution ihany koa momba anireo nosy ireo eny na hanao aza proposition de loi fa zany hoe mbola atao anatin'ny phase de négociation isika ka dia tokony hifanaja amin'izay phase de négociation zay toko.
Isan'ireo voalaza tao anatin'ny fanambarana ataon'ny anteny meram-pirenena androany ny fangatan'izy ireo ny fanelanelana ny vondrom-paritra tahaka ny SADC sy ny fraisambe afrikana amin'ny mahafaritra mbola voalaza fa voazanaka n'ireo nosy malagasy manodidina ireo sy amin'ny mahanosy afrikana azy ihany koa. Fa tsy nanda mivantana ny mety ofisian'ny fikonkononana fitsipahana ny governemanta ny filohan'ny anteny meram-pirenena Christine Razanamahasoa sy mbola tonga eny anivon'ny biraomaritry ny anteny meram-pirenena ny taratasy mifandray amin'izay fikasana izay ny filohan'ny biraomaritry izay nampatsiahy fahazoan'ireo solombam-bahoaka ny miroso amin'ny fitsipahana ny governemanta. Fa hatramin'ny androany aloha dia zavatra mbola en gestation na ny ekipe na mbola tsy miakatra ambony latabatra zany resaka zany. Mbola tsy tonga eto aminay ny tatitra satria ny mahakasika ny émotion io ne tsy maintsy apetraka eo amin'ny latabatry ny birao maharitra hatramin'izao io mbola tsy misy ary misy fepotona ny anaterana an'io eo misy fepotona koa ny itondrana azy any amin'ny plénière. Hatramin'ny androany aloha dia mbola milaza aminao aho milaza aminareo miara-mahita fa mbola tsy tafakatra ambony latabatra zay. Anareo moa rehefa mahita dia lazao anay. Sotra tompo. Vaovao hafa kosa indray nantanteraka fisamborana teny Ambadifotsy ny polisy avy amin'ny komisaria Foibe tsy mbola nisy ny fampitam-baovao ofisialy saingy heverina ho Jimmy na i rajim ity voasambotra ity fantatra ihany koa fa voasambotry ny gendarmerie avy ao amin'ny nosy Komory i Dilavar Hussein Raza karana anisan'ireo karoa ny gendarmerie pirenena malagasy voaroro ny iray tsy kombakomba tamin'ny lamany tenany araka ny loharanom-baovao ary teny alatsinainy ariva teo no nisamborana azy tany Komory rehefa no hamariny ny sampana famitoram-baovao avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena malagasy hatreto dia tsy mbola voafaritra kosa ny fotoana izay hamindrana azy aty Madagasikara. Io maraina io no nandrenesana ny vaovao nikasika fisamborana olona iray tsy mbola nisy ny fanambarana ofisialy saingy fantatra fa nisy ny fanatanterahana fisamborana teny Ambadifotsy. Ireo polisy avy ao amin'ny komisaria Foibe Tsaralalàna no nanatanteraka izany. Heverina fa i rajim ray amin'ireo mpiray tsy kombakomba tamin'ny ranimandia manana Norbert na Ilama izay nampikarohana sy nanaovana fanamby 200 tapitrisa ariary io voasambotra io. Natolotra ny sampana heloka be vava avy hatrany ilay olona voaroroy ary nanatanteraka hetsika fisamborana sy fisambana trano ireo polisy teny Andavamamba no nahitana azy ireo io maraina io nambara fa nisy naman'ilay voaroroy miafina tany amina trano fandraisam-bahiny iray. Mitoy tsy tapaka ny fanajajiana hikarohana ny naman'ny Lama. Namoahana gendarmerie pirenena malagasy antso fampitiadavana ihany koa ny karana iray Dilavar Hussein Raza taorian'ny famotom-potorana ny ramandemanana Norbert na Ilama. Ny rarafaka nankeny hatrizay ka nampalaza ratsy an'ny Lama no mahavoaroroy an'ity karana ity. Mamariny loharanom-baovao avy teo anivon'ny gendarmerie pirenena malagasy fa any amin'ny nosy Komoro no mialokaloka ilay lehilahy tsy niandrasanela ny fanatanterahana ny dingana ara-pitsarana nampisamborana azy na ilay hoe extradition. Ny sampana heloka be vavy ao anivon'ny gendarmerie komoriana no nanatanteraka ny fisamborana ny alahady ariva teo ka voatazona any Komoro araka izany ny tenany. Fanampanazavana avy amin'ny mpanao gazety namana avy ao amin'ny La Gazette des Comores Ali Oubedila Yazid. Il est dit par des hauts gradés de l'armée que la personne a été déjà appréhendée. C'était dans la journée d'hier, après être localisé pendant près de 2 jours, appréhendé, et il est dans les mains de la gendarmerie. La gendarmerie attend son extradition. Ils attendent que Madagascar envoie le brigade anti-gang pour ramener à Madagascar. Il faut aussi savoir qu'il y a beaucoup de Malgaches qui commettent des délits, des infractions là-bas et qui se réfugient ici aux Comores. Vu la proximité et l'amitié entre les deux pays,
Donc ils ne sont pas vraiment inquiétés. Donc Raza, c'est une personne qui n'était pas connue. Il était peut-être connu des forces de sécurité, de la police et de la gendarmerie, mais à part ça, il n'était pas connu du tout dans le milieu des affaires. Tsaivina fa voasambotra sy voatifitra ary maty teny anala mahitsy Lama ny alarobia 17 ny volana May lasa teo. Nandritra ny fakanambavany azy no nambara fa nanonany ny anaran'ny praitsy kombakomba taminy ka anisan'ireo voateny tao ny anarany ity karana ity. Efa nisan'ny tifitra teny Ambatobe panoramika Idila Varousseine Raza tamin'ny volana Martsa 17 izy sy ny zanany no lasibatra tamin'ny fotoan'io. Mbola hanamarinina ny fisamborana ny Jimmy na Irajim. Eo ihany koa ry Hermanina na koa Imanina mipetraka amin'ny fanamboron-jato tapitrisa ariary ho an'ny fanomezam-baovao maro-potitra mikasika ny olona karohana. Eo amin'ny lafiny fizahan-tany kosa indray dia tsy hanasa ny 20% ny ireo mpisehatra eo anivon'io sehatra io vokatry ny tsy mikaretina Covid-19 antony hanaovan'izy ireo antsoavo ho amin'ny fitondram-panjakana androany mba hijerena akaiky ny fiantraikan'izao tsy mikaretina Covid-19 izao amin'ny asan'izy ireo fanazavana. Iray tapitrisa mahery ireo mpisehatra eo amin'ny fizahan-tany no very asa amin'izao fotoana izao nanomboka tamin'ny fiandohany ity Covid-19 ity raha araka ny tatitra voaray. Tsy mbola nisy anefa fanampiana sy fijerena avy amin'ny fanjakana mikasika azy ireo. Mahatsiaro matiantoka na ireo tompona trano fandraisam-bahiny na ireo mpisehatra eny fotony. Sehatra ny fizahan-tany no sehatra anisan'ny mampidi-bola vahiny be voalohany eto Madagasikara. 44 000 emplois directs, 300 000 emplois indirects, ary mampiasa hatrany amin'ny 1 500 000 personnes eto Madagasikara. 1 500 000 personnes zany eto Madagasikara mangataka amin'ny fitondram-panjakana zany hijery an'ireo 1 500 000 touristes, 1 500 000 personnes. Mahatsiaro izay ao anatin'ny sehatra tsy miankina ao anatin'ny fizahan-tany fa adino tanteraka, adino fanjakana ny mombanay nefa izay mampiasa hatrany amin'ny 5% ny malagasy, 1 500 000 touristes eo amin'ny 5% malagasy eo. Anisan'ny mampiroborobo ny toe-karena eto Madagasikara nefa ny fizahan-tany ahina aharitra amam-bolana maro na aman-taona mihitsy vao hiverina ny toe-karena eto Madagasikara vokatry ny Covid-19 araka ny tomba nataon'ny mpahay toe-karena iray antony mahatonga azy ireo manao antsovonjy. Ny fangatahana tiany mesure zany fangatahana eny amin'ny fitondram-panjakana dia ny fijerena mesure manokana ho an'ny mpisehatra rehetra ao anatin'ny fizahan-tany. Ny ankizy rehetra miasa amin'ny hôtel, ny ankizy rehetra miasa any anaty bara, ny ankizy rehetra miasa amin'ny hôtely, ny piroguier, ny guide locaux izay miasa any anaty ala any, izay miverina any anaty ala indray rehefa tsisy ny asa. Mampanay zany zao hoe inona no tokony ho avin'le ala raha ohatra ka le olona amanetsiny amatapitrisany teo no hiverina any anaty ala. Dia ny fangatahana ataonay fanjakana dia mba hijeren'ny fanjakana manokana ny mesure socio-spécifique ho an'ireo guide rehetra, ho an'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'ny fizahan-tany. Nisy ny fiorina teo amin'ireo mpisehatra rehetra teo amin'ny fizahan-tany androany tanjona ny hijerena vahaolana ho azy ireo izay anisany vomafy amin'izao fandalovany Covid-19 izao. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray tsy nanohy ny fiakarana an-tsekoly intsony ny fianarana frantsay eto Madagasikara araka ny fanambarana navoaka ny avy ao anivon'ny ambasady frantsay miatra ho an'ireo sekoly eto Antananarivo sy any Toamasina izany. Ho an'ireo faritra hafa kosa indray dia mitohy ary mianatra ireo kilasy izay manala ny fanadina-panjakana fa mila manaja ny fepetra kosa araka ity fanazavana manaraka ity foana kosa ny fikasana izay amerina ny fitaovam-pampianarana manomboka androany. Ny ato tanteraka ny fampianarana eny amin'ireo sekoly frantsay eto Madagasikara araka ny fanambarana nataony teo anivon'ny Masivio frantsay dia tsy mahazo miakatra an-tsekoly ireo mpianatra fa mitohy amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra ny fampianarana. Miatra ho an'ireo sekoly frantsay eto Antananarivo sy any Toamasina ny fepetra. Ho an'ireo sekoly mivondrona ao anatin'ny AEF kosa mitohy ny fampianarana ho an'ireo kilasy manala fanadinana.
tsy maintsy manaza neranierana ireo mpianatra ao an-dakilasy sy ireo fepetra izay napetraky ny fanjakana malagasy mba hisorohana ny fianaky ny valanaretina coronavirus. Hatreto ny volana septambra ho avy izao no vinavinaina iverina ny fampianarana eto Madagasikara ho an'ireo sekoly frantsay hitoy amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra kosa ny famaranana ny taom-pianarana. Eo amin'ny lafiny fitaterana indray manome 420 ora anolorana azy ireo ny anjara fanampiany ny mpisehatra amin'ny fitaterana zotra nasionaly. Ny santatra izay fitakiana izay ireo mpandraraha mampiasa ny tompo-piantsonana eny Andotapenaka tamin'ity androany ity. Mitaraina izy ireo satria dia milaza hoe efa miditra ny ankamarony miantso ny fitondram-panjakana hijery akaiky azy ireo noho izany ny mpisehatra amin'ny fitaterana zotra nasionaly. Mitatitra izay vaovao izay indrindry miaro Sorojo Ravaka sy Idôle Farakotiniaina. Tsy karama isam-bolana fa miankina amin'ny fiara-miasa isan'andro ny fiveloman'ireo mpisehatra amin'ny fitaterana zotra nasionaly. 50 na 200 isan'andro eo taloha ny fiara miainga eto Andotapenaka. Voatery ny ato nefa ny fidiram-bola ho fanajana ireo fepetra ny fahamiana ara-pahasalamana. Zay zao fa hidira trosa daholo zay rehetra ireo. Aiza amin'ny fomba andoavanay izany trosa zay. Io zay tsy mangataka fa zoanay ny takinay. Zay tsy manentsika namanay reny taxi fa nahazo. Taxi be nahazo. Makorelina zany mena. Zay tsy grevy tsy zoanay zany satria anaty fahamehantsika. Fa kosa mety hisy dingana afo ho raisinay orinan'ny 24 heures raha tsy mivaly satria maty ny anoanany zay. Isany mandray anjara amin'ny fampihodinana ny toe-karena ny fitaterana zotra nasionaly. 5 mahatsiaro natao anjorom-bala noho izany ny iray feo ny tompona fiara, mpamily, bagagiste ary guichetier mitaky ny anjara fanampiana na mpanantenaina azy ireo 2 volana lasa zay. Niezaka tsy niteny izahay fa ny andriny rariny hatramin'izay ka hatramin'izao ka noho izany andre matofo lohajaina zaresinay ho ray aman-dreny sisa ho mpiasy hijery anay dia mangataka anao mba hamazo olan'izao any mpitatra sy matsiaro tena mijaly sy sahirana izahay dia manatena valiny mahafapo avy aminao tompoko andre matofo loha ao anatin'ny 420 ora. Marian'izy ireo fa efa nisy ny lisitra nalefa mirakitra ny mombamomba ny mpiasan'ireo kooperativa maherin'ny zato miazo ny RN1, RN2, RN4, RN5 ary RN6. Andrasana arak'izany ny valin'ny fitakiana ataon'ny mpitatitra eto Andotapenaka izay ifanentanany amin'ireo mpisehatra amin'ny zotra nasionaly eny amin'ny Fasan'ny Karana, Antomadinika ary Ampasapito. Fa maro amin'ireo komina manodidina Antananarivo renivohitra no tsy mbola manana sampana vonjovona ho azy ireo manokana. Voatery miandry ny eto Antananarivo renivohitra araka izany ireo komina sasany izay vao manao izay asa izay antony mahatara ny vonjovona iray araraky ny fanazavana voaray eo amin'ny sariny Stéphane Rakotomalala. Maro amin'ireo komina manodidina Antananarivo renivohitra no tsy mbola manana sampana vonjovona. Voatery manafatra ny andreo akaiky azy araka izany ireo tsy manana sarotra ho an'ireo komina sasany anefa ny tedi-bola ampiasaina amin'izany. Entsekila ny fahatarana amin'ny famonjena voana izay matety mpitranga. Olana ankoatra izay ny faratsiny ny foto-drafitr'asa eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ka mahatonga ny fahatarana ihany koa. Commune no miandraikitra voalohany ny vahoaka hiadidiana dia sokatsy mandray anjara zany mamerina ny lany amin'ilay fanaovana ilay intervention zany no ataon'ny commune ny ambiny ny fikarakarana ny fitaovana sy ny fikajiana sy ny olona dia ny commune urbaine Antananarivo no mantanteraka izany. Komina eo amin'ny 20 manodidina Antananarivo eo no hiara entana hanatsara ny fomba fiasa eo amin'izy ireo sy ny sampana mpamonjy voana. Hojerena akaiky ireo komina ambara ho manana fahasahiranana. Efa misy budget natokana amin'izay vonjovona izay. Fa ny zava-dehibe dia hoe ny fiaraha-miasa eo amin'ny commune urbaine Antananarivo sy ny commune ambanivohitra satria izahay dia tsy manana izay fitaovana izay. Ny zavatra efa nifanarahana sy ny dinina teto aloha zany farafakely ireny pompier ireny dia misy ny ataontsika charge fixe raha foa hanao intervention zareo dia iny zany ny ampahafantarana andreo commune manodidina hoe ity camion pompier ity raha fo andeha hamonjy voina any dia manaiky mandeha izy fa misy
ny fitataovana zavatra tokony aloha farafakeliny zay tokony fampizarany le commune manana an'le olana zay manana an'le voina fa manao tonga hatrany amin'ireny toerana ireny nefa ny service ny zareo avy eto amin'ny pompier ny commune urbaine Antananarivo renivohitra. Androany no nanaovana izay fifanaovantsy ny mpiara-miasa teo amin'ny commune Roapolo Mahery manodidina ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny sampana Vonjovona. Hodiniana ao anatin'io ihany koa ny fiara-miasa amin'ny Jirama izay tsy afa-misaraka amin'izy ireo. Vaovao iraisam-pirenena kosa indray nanameloka ny fitongilanan'ny OMS ny filoha Amerikana Donald Trump araka ny fanazavany ho tapahany tanteraka ny fanampiana arabola ny OMS raha tsy manova ny fomba fiasany ity vondrona iraisam-pirenena ity. Tokony tsy atao ambany zavatra ihany koa ny fanafody fanefitra izay hitan'ireo mpikaroka avy amin'ny firenena afrikanina. Tafiakatra eo amin'ny mahery ny 5,000 sy 2 sy 3 tapitrisa eo ireo maty ny coronavirus maneran-tany ary izay indrindra dia avy any États-Unis ny ankabeazan'ireo araka ity vaovao manaraka ity. Tout est parti d'une lettre. Nandefa taratasy misokatra ho an'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana ny filoha Amerikanina Donald Trump. Nambarany filoha Amerikanina tao anatin'izany ny tsy firarahin'ny OMS ireo taritra omeny ny firenena maromaro mahakasika ny fianaky ny valanaretina coronavirus sy ny fitongilanany ity vondrona iraisam-pirenena ity amin'ny sinoa. Raha tsy ahivina efa tamin'ny tapaky ny volana aprila lasa teo no tsy nanome vola fanampiana ho an'ny OMS intsony ny fitondrana Amerikanina ary ankehitriny manambana ny filoha Donald Trump fa tsy handray anjara amin'ny fandrotsaham-bola eo anivon'ny OMS intsony. Miatra ity fepetra ity ao anatin'ny 30 andro raha tsy mampiseho ny fahavononany iainy ny vahaolana atolotry ny firenena tsirairay ny OMS. Nanizingizina ny filoha Donald Trump fa kitotoa ny asa nataon'ny OMS tato ato nefa ny firenena Amerikana manome fanampiana mitetina $700 tapitrisa ho azy ireo isan-taona. Diso manome fahalalana ho an'ny firenena sinoa loatra ny OMS ho iatran'ny filoha Donald Trump, i Chine izay tsy mandrotsaka mihoatra ny $30 tapitrisa ho an'ny OMS. Namaly avy hatrany ny tale jeneraly ny OMS fa tsy tokony asiana resaka politika ity valanaretina COVID-19 ity. Ankehitriny mahery ny 1 tapitrisa ny olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ao États-Unis. Mandidina ny 3 hetsy kosa ireo sitrana rehefa tafiakatra 9 ireo efa maty. Maneran-tany kosa efa maro ireo voatily fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus raha toa ka 3 hetsy anohany ireo efa maty ary mandidina ny 1 tapitrisa no efa sitrana. Iverina eto atanindrazana kosa indray mpitsabo mpanampy mahery ny 200 no nomeny afary malagasy fiofanana iompanana amin'ny fitsaboana nentim-paharazana no omena ireto mpianatra ireto araky ny fanazavana ary ho aparitaka hiasa manerana nosy izy ireo aorian'izay. Tombo maro no azo amin'ny fampiasana ny fanafody tradisionaly raha araky ny fanazavana nomeny mpitsabo izay mampiasa izany afaka hisoroana ny fandidiana izany ary afaka mandevina ny omamiadana sy ireo karazana aretina sarotra sitranina araka ity vavao izay entiny Rodin no menjanary sy anja arakotonorainy amintsika ity. Tombo maro no azo avy amin'ny fampiasana ireo fanafody nentim-paharazana. Itrandraka izay no ezaka ataon'ny vondrona iray ankehitriny. Mbola tsy manana ny toerany eo mason'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana ireo mpitsabo nentim-paharazana ka izany no anofanana mpitsabo mpanampy mahery ny 200 isa ankehitriny mba ho afaka handray anjara hanao ny asany avy hatrany ary aparitaka manerana nosy ka ampiseho ny vokatra tsara hoentin'ny mpitsabo ara-tradisionaly. Miainga avy any fambolena sy tatohanay mandra-patonga any amin'ny fikarohana. Zay koa dia jory hiaro hatramin'ny farany andreo traditionnel malagasy. Androany zany nisy mifanofanana tanora 200 menadasa zaraina ekipa 7 zay hita amin'ny sehatry ny asa avy hatrany. Ary eto zay dia mamorona asa ho an'ny tanora be dia be zay zahanay mihitsy ny azahoany tombotsoa ao anatin'ny asa iadidiny. Miteraka asa ho an'ny tanora maro ny fitsanganany vondrona fitrama satria manomboka amin'ny fambolena ary tonga hatramin'ny fikarohana ny eo amin'ity vondron'ny mpitsabo nentim-paharazana ity. Maro amin'ny fanafody tradisionaly no afaka misoroka ireo karazana aretina sarotra sitranina
ary afaka mandevina ho mamedana mihitsy izany raha araka ny fanazavany mpitsabo amin'ny alalan'ny fanafody nentim-paharazana. Nefa finanana an'ilay fanafody traditionnel zany le nentim-paharazana malagasy dia potika zany aretina tokony hodidiana zany ary tsy mididy tsisy fihery tokony aratra zany fa tonga dia mahisy fanafody ahafahana mamodika an'izay zay ny tombony lehibe. Ny traditionnel zany tsisy effet de secondaire tsisy effet fa mamodika ny tanteraka an'ireo aretina zay mety sarotra vahana amin'izao fotoan'izao. Manomboka androany ny fiofanana ho an'ny mpitsabo mpanampy 900 mianadahy ireto. Tanjona napetraka amin'izany ny ametrahana ny lanja amin'ny tena izy ny fitsaboana nentim-paharazana, manerana ny nosy no toerana anaparitana ireto mpianatra ireto ary tsy maintsy miasa avy hatrany izy ireo. Teny ankoary no mamarana ny LEJT topoklasy topokivavy isaorana ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny fiafarany izany LEJT izany manome fotoananao amin'ny rapitso indray veloma tompoko. Telma, Safidk numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny LEJT. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim nanolotra anao teo ny LEJT. Bijouterie Pansou vidy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny LEJT.